Yao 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 yao. Salama tompoko. Salama tompoko. Lasa info andiany faha-117. Irariana mba hitohy hatrany amin'ny andiany faha-1117 10 10 10 10 10 Salama tompoko, manasa anao hanaraka an'ity vaovao, ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila, salama tompoko. Salama ry ianao zay mijery sy mihaino anay zao de zao. Salama ianao zay nahandro ny sakafo hariva. Salama ze olon-dehibe mbola mirarakivy a. Salama ry mpivarotra saribô, salama ze tsy miteny hoe charbon fa saribô. Salama ze miantsena isan'andro ny sakafony, salama ze mbola io lanitra io ihany ny tafony. Salama ry mécanicien mpanodina motera, salama le receveur na printer, salama reo mpianatra ze tia mamaky boky, salama ze tia composé asiana ron-dasopy. Salama le polisin'ny fifamoivoizana, salama le matahotra alika vao may vovozany, salama le dokotera tsy mifidy marary, salama ze vao maraina de miditra bara. Salama ry ianao, salama ze hatramin'izao tsy namadika palitao. Salama fa mafana ny vaovao, salama ze hitaty an'le rima amin'ny kilao. Allô? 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 Allô a? Allô de inona de maninona e? Maty koa nareo raha mbola miresaka Claudine a! Eh, nefa inona ny tena nahazoako feeling? Aleo mailo fa tsika tsy manam-basy afa-tsy vava, sady mety tsy hahazo villa rehefa migadra, ka zao ny zava-misy nanaitra sy nagaga reo mpanao internet ny voalohany naharaka azy. Mba ho setrin'le fandaharana hoe fotoam-bita, ze iresadresahan'ny filoham-pirenentsika ze mandeha isan-kerinandro anaty internet ao de nanaovan'ny MLE fandaharana vaovao. Tsy mahaleo ny sampona ny lohatenin'le fandaharana raha fotoam-bita le an'ny filoha no anarany. I Barry Benson kosa ny mpanolotra azy miresaka ze vaovao mafana laroana vazivazy. Nivoaka ary ny andiany voalohany, ny afera Claudine no nafana de nitsibohana, tsinona fa le horonam-peo nalaza be iny, resaka nataon'i Bianco sy Madame Claudine. Be mpijery avy hatrany le fandaharana, aleo nareo niteny ny haratsiny na ny hatsarany, fa karohana fatratra hono le mpanolotra azy vao andiany voalohany ve de zany sahady? Le fandaharana dia nivoaka ny 8 jolay, nivadika ny tantara 3 andro taorian'izay, 5 lahy tonga tao an-tranony saika haka an-dranamana, tsy nahita azy ka lasan'ireo any hono le mamany. Ny Mouvement pour la liberté d'expression na le hetsika ho amin'ny fahalalahana maneho hevitra no manao ity fandaharana tolotr'i Barry Benson ary tsy mijanona fito ihany le ketrika. Hatraiza ny fahalalahana maneho hevitra eto amin'ny tanàna ary azonareo manam-pahefana ve ny dikan'izany ary fantatr'ireo olona hoentinareo koa ve sa ze tsy hainareo valiana anaovana didiny be? Tsy haina ny fanjakana mihitsy koa misy mandoto, sokatra ny fanadihadiana ho an'ze mazoto, aoka tsy hisintona tsoa-kevitra maimaika fa tsy antsoiny ze tena marina hoe avaiza le baiko. Anatin'izay fahalalahana maneho hevitra izay ihany dia tsy inona fa le hetsika fankalazana ny faha-15 taonan'ny antokon'i Dada sy Neny izay niafara tamin'ny fanapoahana krimôzeny. Nahazo alalana le hetsika tamin'ny voalohany, nolavina indray le fangatahana ny fanindroany. Nanatona fitsarana indray avy eo ireo mpangataka ka nahazo rariny ary noho izany dia afaka. Rehefa nahazo rariny tany amin'ny fitsarana dia nitondra izany teny amin'ny manam-pahefana. Ny setrin'izany moa dia fandavana ihany ka feno mpitandro filaminana ny tanàna. Rehefa avy nisotro champagne sy nanao arrosage dada dia nivoaka hiarahaba ireo mpanaraka azy Carlton. Maro tokoa ny olona tonga teny, saika hisisika tao Mahamasina dia lasa Analakely. Namoritra moa ny hery ka tapa-kevitry dada nandeha hamonjy fodiana ary ny sasany tamin'ireo zaza no mbola nijanona sy niara-nitatasiaka tamin'ireo mpitandro ny filaminantsika. Efa nomena Coliseum hono anie ny tim fa dada tsy nanaiky fa Mahamasina ihany no tiany. Natahotra izy ngamba sao tsy ho guichet fermé ka tsy ho fenon'le zumba dada ny ao Antsonjombe. Ngakolo Roger zay filoha lefitry ny HVM dia tsy manaiky ny fandrarana le fihetsiketsehana. Asa ndray ze loto mety ho tiany kosikosehana na ze kajikajy politika tiany ketrehana. Fa raha hampatsora-po tokoa dia tsara be. Satria raha ny an'i Ingahy Mahafaly Olivier dia tokony ho saziana ze tsy manara-dalàna hoe efa tsy nahazo alalana mbola mitarika olona ihany. Mba oka rangahy zay le cinéma be sy le korotandrotana sy le dokambarotra aloha alefa. Toi aussi, viens vivre l'aventure. Le casque VR est offert pour tout achat du nouveau smartphone Telma Dream. Le plus grand écran 4G avec 5,5 pouces, dual SIM, capteur d'empreinte pour seulement 364 000 ariary TTC via MVola. Telma, numéro 1 des vrais cadeaux. Parabole ndray zao no tena sura. Mila engagement ve? Tsy mila. Décodeur zéro ariary sura fa zay vao teny hivoaka ny sary sura. Oya hoe sura. Idirana idura sura. Sura. Ahay. Parabole Madagascar, tsy misy engagement sady maimaim-poana ny installation. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Olo-tsia, mampiaiky ihany ny olona, tsy voasaka ny kilema na dia jamba mibata fandresena sesehena ohatran'ny tantaran-dRazephirin Clément nomena mari-boninahitra satria lery grand tsy kivy ohatran'le 61 taona 61 taona fa mbola naka bebs tsy kivy tsy afaka fa tsy kivy manao live asintsika rapolo indraindray tsy mahavita reps fitadiavana fahaizana tsy misy hoe tara loatra satria samy mba te handroso sy afa manoatra tsy hoe hiandry foana an-dRapère Pedro ikozy hoe ny fahantrana ao Madagasikara ao anie ka trop dia tsisy hamoaka emo ankoatra an-dRareka fa any anaty hasambarantsika no hiregarega ny zanahary be aza manao fety ao amin'ny nosy Bora raha hirapy ao amin'ny kianjan'ny kanto koa tsy quoi raha tsisy matosy ao fa ataoko acapella miaraka amin'ny beatbox antsiry panda aimo rehefa eto ihany aho rehefa eto ihany aho rehefa eto ihany aho dia manasa antsika ty rap gasy milay anotrona ny hardcore expert ny 29 jolay ahitanao an'i Doublena psychopass Bouda Eltaga Mista Basy Gasy iray sehatra ao amin'ny kianjan'Andohalo ao hanomboka amin'ny 3 ora hariva zay ny vaovao olo-tsia manasa anao olo-tsia dia ndao ndao ndao. Fanatanjahantena ze tsy de heno matetika nefa misy mpanao ary tena misy miketrika de ny taranja fibatana fonjam-by na antsoina amin'ny teny vahiny hoe haltérophilie. Fiadiana ny ho tompondakan'i Afrika ny 11 hatramin'ny 18 juillet atsy Maorisy. Sivy no handray anjara amin'izany ny atletantsika ka mety hanao Jeux Olympiques raha mahazo isa. 19 ny firenena mandray anjara, lahy efatra, vavy dimy ny an'i Madagasikara ka de mirary soa, de batabatao tsara, de hidio tsara le varavarana ao afara. Fa sao tafapiritsaka tsy lera le afera rehefa manena fa mavesatra ny altera ka ze eran'ny aina ihany no mety ho zaka ka aza adino pipi sy popo vao mibatabata. Vaovao manaraka resaka teknolojia, tsy naman'ze mihemotra mihitsy moa izy ity ka misy fifaninanana handraisantsika anjara ary voalohany izany ho an'i Madagasikara. Hiatrika le hoe First Global Robotique ze atao any Washington any Amerika ny 16 hatramin'ny 18 jolay. Ankizy lahy dimy ny ekipa ary ankizy vavy iray. Ny lohahevitr'ilay fifaninanana amin'io dia ny hoe fahazoana rano fisotro madio satria an-davitrisa ny olona tsy mahazo izany, zaza ny ankamaroany ary maneran-tany. Ka zao no andrasana amin'ireto mpifaninana, hanamboatra robot. Robot inona dia maninona? Robot izay afaka ny hanao asa maro mifantoka amin'ny fahazoana rano fisotro madio azo antoka. Efa nomena kit ny firenena tsirairay ahafahana manamboatra izay robot izay ka mirary soa ny ekipa gasy hahomby tanteraka. Ataovy mitera-drano le robot fa tsy menaka. Ka zay no lazaiko teo hoe ty vaovao ray ty dia mikasika ny sehatry ny teknolojia zay mety hisy lafy ratsiny fa zany aza avelanao hanakona le zavatra tsara toy izao. Ry ray aman-dreny jereo reny zaza reny tohano amin'ny zavatra tiany fa za terena tsy voatery ho pilote tsy voatery ho dokotera fa jereo zay manavanana azy ampitosika kely. Olona mécanicien ve no tereny hivaro-kena ho feno menaka vidange ny côtelette eny an-tsena ka jereo arao maso mahareta dia ho hitanao zay sehatra natokana ho an'ireo zanakao. Aza atao mianatra be loatra fo omeo fotoana betsaka hilalaovany hialany voly hanariny zay mavesatra. Simba ny sain'ny ankizy raha vao miteny dia voasazy fa raha zanaka tiana aza itsitsiana vazivazy. Ny zon'olombelona, ahoana ny aminazy ity? Efa mazava ny teniny avy ao amin'ny Amnistie fa raha ny fanajana ny zon'olombelona eto Gasikara dia tena mihemotra, mihemotra, mihemotremotra tsara. Ary aiza ialahy no mahita an'izany Ralova? He! Jery parabole ny olona. Za. Faly ty mijery fa ohatrany tsy makoba. Asoloy le décodeur fa efa vaovao be ny solony. De raha te hanampy anay MVola, raha te hiantso anay Telma mora, Telma Watsa mijery ora, de mi-connectnect am 4 4 G daholo zao ny Misaotra tanora. tompoko, misaotra anao nanaraka ny ty vavao, ty vavao. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila, misaotra tompoko.